Ela iuva ngitantara iuva ngitantara Antananarivo iuva iatara iuva iatara Izy olo vaovaoe fa ela ny andrasanao Izy tokolakile aizize aiza ize tondrova Aizizo viuize Monsieur le maire maina andetiko maina Monsieur le maire maina andetiko maina matukenao Antananarivo maina andetiko maina Ampandrosoy Antananarivo maina andetiko maina Monsieur le maire maina andetiko maina Entanana Antananarivo maina andetiko maina Ampandroso Antananarivo izea andetiko maina Sara lasa bentana maina andetiko maina Ela nela utunga shoshetike iuva ngitantara Antananarivo tananasika ulaza sarabike iuva iatara Za eva falifali fandroso kapitali mivavaka isanandro Antananarivo Aya ize Tundruya aiza ize Monsieur le maire maina andetiko maina Monsieur le maire maina andetiko maina matukenao Antananarivo maina andetiko maina ampandrosoy Antananarivo maina andetiko maina Ravako maina ndratsitoaina ihany ravako hanatsarana Antananarivo Antananarivo tananatsika hanatsarana Antananarivo Gatsafokaratiny Afrika Antananarivo Manetanatsika vahoakany arivo Sonitsarovy aroko matsarivo Enoy asa miala amy 4 O tokana ihany Tokana ihany no asa tenainy Tsy zay za fandretsitohainy Io numéro 4 Na 4 Na 4 natarika posy Nataky sy vesiny karaborosy de zao Aza miala amy 4 O ny 4 Ny 4 tena vrai Tsy matahotalana rehefa mandeha Enoy Kaza miala amy 4 O 4 wa Abdulkati Lera mandroso daholo mandroso Antananarivo mandroso Atsangatsangano ny tanane Otsika mila fivoarane Iza meratsika Bentananatsika Olona tsy mba magnavake Naina iwe Olo tetenindrazane Tsy maintsy mandroso Antananarivo Izy ny tena milay Antananarivo Noho izany Iza maina andetiko maina Entanana Antananarivo maina andetiko maina Sara lasa bentana maina andetiko maina ampandrosoy Antananarivo maina andetiko maina Monsieur le maire maina andetiko maina Monsieur le maire maina andetiko maina Izy maina tokolakile andetiko maina Olona tsy mba manavaky izy maina andetiko maina Monsieur le maire Antananarivo tananatsika Awe Antananarivo tsy maintsy mandroso
Ela Iuva ni tantara Iuva ni tantara Antananarivo Iuva iatara Iuva iatara Isi ulu vauvaue Faela nenda sanau Izen tukulakle Aisize Aisaize Monsieur le maire Maina ande tiko maina Monsieur le maire Maina ande tiko maina Matuke na Antananarivo Maina ande tiko maina Apa suya Antananarivo Maina ande tiko maina Monsieur le maire Maina ande tiko maina Bentanana Antananarivo Maina ande tiko maina Bandruso Antananarivo Isea ande tiko maina Sara nasa bentana Maina ande tiko maina Ela nela Utunga shoshitike Iuva ni tantara Antananarivo tananasikya ulaza sarabike Iuva iatara Zaeva falifali Fandruso kapitali Mibava kisanatu Antananarivo Ayaize Tunduya Monsieur le maire Maina ande tiko maina Monsieur le maire Maina ande tiko maina Matuke na Antananarivo Maina ande tiko maina Apandusu ya Antananarivo Maina ande tiko maina Ravako Maina ndratsituaina yan ravako Anatara na Antananarivo Antananarivo tananatsika Antananarivo Gatsapikarajiny Afrika Antananarivo Manetana tsika vahoaka ny arivo Sonitsarovy ary kombatsarivo Enoi Asa miala amy 4 O tokana ihany Tokana ihany no asa tenainy Tsy zay za fandretsy tohainy Io Numéro 4 Na 4 mia Na 4 mia natarika posy Na taxi be sy ny karaporosy de zao Aza miala amy 4 O ny 4 Ny 4 tena vrai Tsy matahotalana rehefa mandeha Enoi Kaza miala amy 4 O 4 wa Abdul Kadkati Lera Mandruso Dawol Mandruso Antananarivo Mandruso Mara kuranga pas Mera nene mavita Sengulu sale kakazika Tena mimi sazi bakarakar Sika zengale mnulu sale Atsanga nuntanane Otsika mila fivoarane Maintsy mandroso Antananarivo Izy no tena milay Antananarivo Luisan Iza Maina ande tiko maina Bentanana Antananarivo Maina ande tiko maina Sara nasa bentana Maina ande tiko maina Apandusu ya Antananarivo Maina ande tiko maina Monsieur le maire Maina ande tiko maina Monsieur le maire Maina ande tiko maina Izen tukulakle Maina ande tiko maina Olona tsy mba manafaka izy Maina ande tiko maina Atika Monsieur le maire Antananarivo tananatsika Away Antananarivo tsy maintsy mandroso Antananarivo tsy maintsy mandroso Ela Iuva ni tantara Iuva
iova ny tantara Antananarivo iova iatsara iova iatsara Misy olo vaovao e fa ela ny andrasanao Izy ny tompony lakile Aizize Aiza ize tondrova iwe Aiziso viuise Monsieur le maire maina andetiko maina Monsieur le maire maina andetiko maina matokenao Antananarivo maina andetiko maina ampandrosoy Antananarivo maina andetiko maina mandroso Antananarivo tsy maintsy mandroso Monsieur le maire maina andetiko maina Eny tanàna n'Antananarivo maina andetiko maina Mandroso Antananarivo ize andetiko maina Tsara lasa ben'ny tanà maina andetiko maina mandroso Antananarivo tsy maintsy mandroso ela ny ela ho tonga chansetsika iova ny tantara Antananarivo tanànasika ho laza tsara bike iova iatsara Za efa falifaly fandroso kapitaly mivavaka isanandro Antananarivo Aya ize Tondroya aiza ize Monsieur le maire maina andetiko maina Monsieur le maire maina andetiko maina matokenao Antananarivo maina andetiko maina ampandrosoy Antananarivo maina andetiko maina mandroso Antananarivo tsy maintsy mandroso Ravako Maina ndratsitoaina ihany ravako hanatsara n'Antananarivo Antananarivo tanànatsika hanatsara n'Antananarivo Gatsafokaratiny Afrika hanatsara n'Antananarivo Maletanatsika vahoakany arivo sonitsarovy aroko matsarivo enoy asa miala amy 4 O tokana ihany e tokana ihany no asa tenainy tsy zay za fandretsitohainy io numéro 4 Na 4 mia na 4 mi napitarika posy na taxi besin'ny karaborosy de zao asa miala amy 4 O ny 4 ny 4 tena vrai tsy matahotalana rehefa mandeha enoy ka aza miala amy 4 O 4 wa tsy miala aminena tsy miala aminena izy no mandenaina Abdul Kadkati tsy miala aminena tsy miala aminena izy no mandenaina Lera mandroso daholo mandroso Antananarivo mandroso Maramara kuranga kwas Meramene mavitas Sengulu sale kakazika Tena mimisazi pakarakar Sika zengale mnulu sale atsangatsangano ny tanane otsika mila fivoarane Topilasy tompavy iaraka hitsangana tsika zay ny Antananarivo Andriamatoa Naina Andriatsitoaina raisitsika miteaka izy topilasy tompavy rehefa tafa mahazo toerana dia eo mpitsanganana ihany isika topilasy tompavy no hiara eventy ny hira-pirenena malagasy ho fanokafana izao lanonana ofisialy izao.
presidenteny miram-pirenena, ianareo ministra tonga manatrika eto, ianareo filohan'ny androm-panjakana, manan-kaja sivily sy miaramila, tompo klasy tompoko vavy. Sambatra sambosambatra eo no mponina ny mamy, fa na dia tsy mihinana ny voatabia aza mba mialokaloka ny ravina. Sambatra izy ireo satria ny tenina fotokarena izanadany fanampin-daoka, velona mitafy an-drano ary maty kosa mifony lambamena. Fa sambatra sambosambatra mihoatra lavitra izany isika tonga manatrika izao andro iray toazato, andro lehibe dia ny fametrahana ny samboady ny be tanàna n'Antananarivo renivohitra vaovao dia Andriamatoa Naina Andriatsitohaina. Ary eto dia misaotra sy manolotra ny arabantsika rehetra tonga maro nanohana ny antso ho solon'ny fifandraisan-tanana dia mbola hiaraka hitehaka isika tompoko lasy tompoko vavy ho fifampiarabana amin'izao fety andro lehibe ho an'ny tanànan'Antananarivo izao. Ny fizotran'izao fotoana izao moa dia ny fametrahana ny samboady ny Andriamatoa ben'ny tanàna Naina Andriatsitohaina, ary isy ihany koa ny lahateny ifandimbiasana rehefa aveo, ary amararana izany dia misy ny fitsidiana ireo andiany polisy municipaly sy mpamono afo na ihany koa pompier ny revue de troupe. Koa izay amin'ny hoe tompoko lasy tompoko vavy ela tsy nalova-potsiny satria savasavana ny raviny ny ahitana ny fotony, fa hiditra sady isika ao amin'izany tena antony izao lanonana izao dia ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy izany samboady ny ben'ny tanàna izany, koa ampanajana sy ampitiavana no anasana any Andriamatoa préfet de police n'Antananarivo hitarika izany lanonana zany. Raisitsika mitehaka izy tompoko lasy tompoko vavy. Tompoko lasy tompoko vavy, arak'izany dia irosy isika amin'ny fametrahana ny samboady ny Andriamatoa mera vaovao. Koa miangavy anao ampanajana monsieur le maire mba hiakatra ty andro. Jugement numéro IF 148 par EL du 10 janvier 2020 portant proclamation officielle des résultats définitifs des élections communales et municipales du 27 novembre 2019. Régionalement, préfecture de police d'Antananarivo, commune urbaine d'Antananarivo, Renivohitra. Inscrits 732 349. Votants 169 167. Blancs et nuls 3 878. Suffrages exprimés 165 289. Maire élu présenté par IRK 48,80%. Andriamatoa Andriatsitohaina Franck Michel Niaina. Koa satria efa vita tamin'ny maraina io ny famindram-pahefana teo amin'ny ben'ny tanàna teo aloha sy ny vaovao. Koa satria efa feno ny fepetra maha ben'ny tanàna an'Andriamatoa Andriatsitohaina Franck Michel Niaina, miangavy anao amparajana Andriamatoa nisy ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana mba ametraka ny samboady maha ben'ny tanàna ny commune urbaine d'Antananarivo azy.
vita izay ny lanonana fambentrahana ny Savoaty ka dia behetanàna amin'ny fomba ofisialy Andriamatoa Miaina Ndriatsitohaina. Mbola nikehaka mafimafy kokoa isika tompolasy tompovavy satria fotoana lehibe zao nahazo betanàna vaovao Antananarivo renivohitra dia iroso fandaram-potoana manaraka dia le fotoana nandrasantsika tsiraray avy ny fandraisam-pitenena n'Andriamatoa ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra manasa ny Andriamatoa ministra sy Andriamatoa préfet de police ahazo ny toerana dia mpitiavana sy ampanajana no anasana ianao Andriamatoa ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra hitondra izany lahateny izany izay andrasanay rehetra manatrika eto ary andrasa ny mponina Antananarivo renivohitra iray manontolo. Ramatoa filohan'ny antenimieram-pirenena, Andriamatoa ministra ny ady-tany, ianareo ministra namana, Andriamatoa préfet de police, Andriamatoa gouverneur amin'ny faritra Analamanga ary ianareo gouverneur amin'ny faritra hafa, ianareo olo manakaja sivily sy miaramila isantsokajany, isika rehetra manatrika etona tompoky lahy sy tompoky vavy. Ampitiavana sy ampifaliana lehibe no iarabako anareo tonga marobe manotry n'izao fotoana izao. Andro lehibe ny androany ho an'ny mponina Antananarivo, izay ny safidy ny fanovana sy ny fanosoana tamin'ny alalan'ny fifidianana, izay nanome ny fahatokisana hitarika izany. Korary ny sitsiny raha izy ireo no isorako voalohany, na ireo nifidy, na ireo tsy mifidy, na ireo tsy nitovy hevitra. Naneo ny safidy ny maro anisa, ary fotoana ny fiombonana sy ny fanosoana izao. Fotoana ny firaisan-kina mba irahantsika anarina n'Antananarivo. Manaraka izany, isorako manokana ianareo namana, mpiara-miasa, izay nanohana hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao. Teo foana na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra. Ary fantatra fa mbola vonona hatrany ianareo anohana, satria izao vao tena manomboka ny asantsika. Ianareo antoko politika maro isan-karazany sy fikambanana, maro be ianareo ny nanohana, na hainy ray ina sy namela ny tombontsoa manokana mba hiarovana amin'ny tombontsoa iombonana Antananarivo tanànantsika. Tsy haiko ny tsy hisaotra ny vadiko, ny zanako, ny reniko, ny fianakaviako ray manontolo, tena nanohana tanteraka izy ireo ary nampahery hatrany. Tsy mora izay vidy izay ary mbola betsaka ny miandry antsika. Hery lehibe ho ahy ianareo. Tompolahy sy tompovavy, raha mijery isika dia miara-mahita fa betsaka ny asa miandry, ary lahara-pahamehana avokoa izy rehetra. Mila miasa mafy isika, mila mahay mifandefitra sy mifanaja, ka ny tombontsoa n'Antananarivo irery ihany no atao lahara-pahamehana ao anatin'ny firaisan-kina. Tsy manana fahavalo ny tenako, na olona, na antoko, na firehekevitra. Ny fahavaloko dia ny fako sy ny loko, sy ny loto. Ny fahavaloko dia ny tondran-drano sy ny fiotsanan'ny tany. Ny fahavaloko dia ny fahantrana. Ny fahavaloko dia ny tanàna maizina sy ny tsy fandriam-pahalemana. Ny fahavaloko dia ny embouteillage sy ny lalana simba. Fa indrindra, ny fahavaloko dia ny tsy fanarahan-dalàna ko miantso antsika rehetra hiaraka amiko hanova ny tantara ka hamerina indray ny asina Antananarivo fahiny. Efa hitanareo avokoa ny vina sy ny veloran'ny arivo,
tsy andro ely isika satria efa ela loatra izay ny andrasana izay tonga dia hiasa avy hatrany noho izany misy ireo fepetra vitsivitsy vonjo maika tsy maintsy ho raisiny fantatsika rehetra fa ny mpivarotra eny amoron-dalana dia anisan'ny antony mampitohana ny fifamoivoizana sy mampitaraina ny mponina rehetra eto Antananarivo. Mila fotoana isika anorenana tsena vaovao ho an'ny mpivarotra mba ahazahoana vahaolana maharitra. Tsy ho vita anatin'ny iray andro izany, ka tsy hisy ny fandroahana mpivarotra faobe. Kanefa fantatsika koa fa misy ireo toerana izay tsy azo andeferana. Samy mahafantatra an'izy ireo sy mahalala an'izany isika, ka mangataka raha mangataka fa hatsapa-tena avy amintsika tsirairay tsy hampiasa an'izy ireo, tsy manana safidy hafa isika. Mikasika ireo mpivezivezy eto Antananarivo renivohitra, da fiara manokana, na taxi be na taxi, na sarety na mpandeha tongotra, manomboka izao dia manaja ny lalàna isika. Manomboka izao dia mifanaja isika rehetra. Ho ampiakarina ny sazy amin'ny tsy fanarahan-dalàna. Fa isika rehetra mahalala fa raha eny sy manaja isika dia tsy hatran'izany sazy izany. Amboarina aingana ireo lalana simba sy misy lavadavaka izay mampitombo ny amboteiazy. Aparitaka eran'ny tanàna ireo polisy munisipaly sy mpiara-miasa eto amin'ny komuna mba hiaro sy ho akaikin'ny mponina. Ametraka lamina vaovao isika ho an'ny fifamoivoizana. Mila faharetana avy amintsika rehetra izany. Toy izany ny fahadiovana. Ny filoham-pirenena sy ny fanjakana dia efa nandray ny andraikiny ka nanolotra camion benina sy dabapako. Isaorany eram-po eran-tsaina izy ireo. Efa manomboka hita sahady ny vokatra izany eny amin'ny lalana eny Antananarivo. Ho raisitsika ny andraikitra. Alefa sy ampitomboana ny mpanadio tanàna amin'ny alalan'ny moa ary ho ampiny ireo fitaovana. Ary vonona tanteraka isika andray ny fitantanana ny samy va. Fa mila ny fanampin'ny mponina tsirairay izany. Mila hajaitsika ny ora sy ny toerana fanariana fako. Fa ny tena zava-dehibe, mila mandray andraikitra isika amin'ny fanadiovana ny toerana misy atsika. Manomboka ao atokantrano ka hatrany amin'ny trottoir. Isika tsirairay dia samy tokony andraikitra amin'ny fanadiovana ny tanàna. Andao ho raisitsika tanana amin'ny fanadiovana ny tanàna mba ho fifaliana sy ho rehareha ny mipetraka eto Antananarivo. Voakasika izany koa ny lakan-drano. Raha mbola manary fako anaty lakan-drano isika dia ho tsetsina foana izy ireo. Raha mbola manorina trano ambony lakan-drano isika dia ho tsetsina foana izy ireo. Hanao ezaka isika nadio sy hanaly ireo fako manentsina ireo lakan-drano ireo. Fa kosa tsy maintsy hanala trano tsy manara-dalàna isika izay tena manentsina ny kanala ka mahatonga ny vahoaka maro anisy hijaly. Ary mila fepetra entitra isika mikasika amin'ny fitotofana tany na ramble. Tsy manana vahaolana hafa isika. Afatra kely ho an'ny ianareo mpandraraha namako. Mila nareo ny commune, mila nareo Antananarivo ankehitriny. Tonga izao fotoana malina ny soa rehetra azonareo eto Antananarivo. Tsy ho ela dia iona isika andinika miaraka ireo tetikasa ierahan'ny fanjakana, ny commune ary ny orinasa mifanampy sy mitambatra ho fampandrosoana Antananarivo.
miantso anareo a hifanometanana sy hifanampy fa mampahatsiahy ihany koa ny fanarahan-dalàna ho an'ireo mpiara-miasa rehetra eo amin'ny commune. Tonga izao ny fotoana hamerenana ny asan'ny commune sy ny mpiasa rehetra ao aminy. Isika rehetra no hahatanteraka izany. Miangavy anareo a mba homendrika ny asa sy ny andraikitra sahanareo, mba homendrika ny tanàna misy anareo, mba ho fitaratra eto an-tanàna. Henoko fa misy olona sasatsasany mandray karama nefa tsy miasa akory eto amin'ny commune. Aleo ny lasa ho lasa. Raha ao anatin'izany ianao a dia miangavy anao a metra-pialana, tsy hisy hanenjika anao. Fa raha tsy vita zany, afaka folo andro dia ho saziana mafy. Isika dia tokony ho fitaratra ho an'ny mponina. Isika dia tokony ho modely amin'ny fitantanana tsara sy madio amin'ny alalan'ny fihetsika sy ny fitondrantena. Hoentitra tanteraka amin'ireo mpiara-miasa rehetra eo amin'ny commune, indrindra ireo manakaiky ahy. Vao tamin'ny maraina teo, nanao sy ny taratasy fanekena ireo mpiara-miasa vaovao miaraka amiko. Fanekena amin'ny fitondrantena sy ny fotom-pisainana hifampifehezana. Araky ny fanolazaiko hatrizay, madio isika miditra eto, madio isika mivoaka eto. Eto am-pamaranana, misaotra manokana ny filohan'ny Repoblika ny tenako. Tamin'ny ezaka rehetra izay efa natomboka sy ireo velorano izay efa natanterahiny. Efa be ny tanàna an'Antananarivo izy, ary fantatro ny fitiavana an'Antananarivo, kapitalin'i Madagasikara. Hifanampy izahay, ary resy lahatra fa ho tanàna madio Antananarivo, ho tanàna milamina ary ho tanàna mazava. Misaotra ihany koa ny gouvernemanta izay tarehin'ny Prime Ministre ary ianareo ministra maro be tonga manotrina sy manome voninahitra izao fotoana izao. Misaotra anareo solotena ny androm-panjakana, ny gouverneur amin'ny faritra Analamanga, ny préfet, ny chef de district, ny polisy sy ny miaramila. Misaotra anareo solombavam-bahoaka tamin'ny ezaka izay efa nataonareo, ary indrindra ny amin'ny fiaraha-miasa ho avy ho fampandrosoana an'Antananarivo. Tsy manana fotoana hanaovana andrakandana isika, ary ny mponina dia maika ny ahita vokatra. Ny toky omeko ireo mpiara-miasa amiko eto amin'ny commune dia tsy misy afa-tsy ny asa sy ny atsembohana. Tsy ho mora ny asa miandry, ary maro ny andrasan'ny mponina amin'ny commune. Mila miasa mafy, entitra, ary mahitsy tanteraka izahay. Satria tsy misy afa-tsy ny famerenana ny fanarahan-dalàna no ahafahana mampandroso ny tanànantsika. Fa mila tsy mitanila, ary indrindra mila mitsinjo ireo tena sahirana sy marefo. Tompoko lahy sy tompoko vavy, izao vao tena tonga amin'ny fotoana naravotana Antananarivo, hitondra fanovana, fandrosoana, fahazavana, fahadiovana ary filaminana. Andao ifanometanana, andao isika hiara-entana, hiara-iasa, hanova ny fiainantsika, ny fisainantsika, ny tanànantsika. Isika rehetra no ifanometanana, amerina ny asa n'Antananarivo sy ny mponina. Antananarivo iombonana, Antananarivo tanànantsika. Isaorantsika Andriamatoa be ny tanàna n'Antananarivo renivohitra tamin'izay lahateny mamy sy fi natolotra
any vahoaka n'Antananarivo sy isika rehetra nanatrika eto. Ankehitriny dia tonga kosa ny fotoana andraisan'ny Andriamatoa Ministry ny Antitany ny fitenenana, koa dia raisitsika mitehaka makotrokotroka ihany koa izy ary ampanajana no anasananao hiakatra ity. Ramatoa filohan'ny antenimieram-pirenena, ianareo rehetra solotenan'ny androm-panjakana misy eto amin'ny firenena, ianareo namana membre-ny gouvernemanta, ianareo gouverneur, ianareo tompon'andraikitra ambony sivily sy miaramila amin'ny maroboninahitra misy anareo avy. Excellences, mesdames et messieurs les ambassadeurs et chefs d'agence du système des Nations Unies, ary meteza ho tononoko farany ianao satria ianao no tompo-draharaha anio dia ianao zany Andriamatoa teny tanàna Antananarivo mivady. Voalohanteny dia ifankasitrahana an'Andriamanitra Raitsytoa satria noho ny fitiavany, noho ny fahasoavany dia nahazo izao andro manatantara ho an'ity Antananarivo malalatsika ity isika. Faharoan'izay dia mitondra ny teny fialantsiny sy ny fiarabana firarintsoa avy amin'Andriamatoa filohan'ny Repoblika sy Andriamatoa Prime Ministre satria fatatsika tsara ny adidy aman'andraikitra iantsoroan'izy ireo mirary soa, maleova, malasana ono Andriamatoa ben'ny tanàna Antananarivo. Manaraka izany mananjara raha mananjara ty Antananarivo ty manomboka androandry satria nahazo ny lamatoany izy, azo lazaina nahazo ny lamatoa. Ary ny mponina Antananarivo manontolo dia tena isitraka izany fandosoana efa nantenaina hatramin'izay zany fa nahazo ny ray aman-dreny hitarika ho amin'izany tena fanarenana sy fandosoana izany. Tsy misalasala amin'ny teny izany eto anio satria nahoana fantatro Andriamatoa ben'ny tanàna ny fotom-pisainanao, fantatro fomba fiasanao, tsy misalasala na kely fa androso ity Antananarivo ity. Manaraka izany voalazanao teo, tsy fotoanany fanandrakandramana mihitsy izao, fotoanany tonga dia asa no raisiny. Manome tanànanao ireo pirofo izany ny fanjakana manontolo, misaotra anareo raha lasa anabavy rehetra amin'ny gouvernemanta manotrina anay ozy izy za satria ao anatiny ny tenako tokoa mantsy no miahan'izany fijinara-pahefana izany dia ny commune ao anatin'izany. Ireo ianareo solotenam-panjakana, préfet sy ny chef de district, anisan'ny asana goavana andreo solotenam-panjakana ireo tompoko dia ny fanomezan-tanana an'izany ben'ny tanàna izany. Koa dia aza misalasala ianao Andriamatoa ben'ny tanàna sy mipiara-miasa aminao, ireo zahay tanana, saina, tongotra, vatana azonareo ampiasaina tsara ho any amin'izany fampandrosoana izany. Manaraka izany dia tsapantsika tokoa ny avesatra zany adidy aman'andraikitra iantsoroanao zany. Maro ny fanarenana ny Antananarivo ity tsy voatanisa eto. Nisy sasatsasany tamin'ireo voalazanao. Nitsidika voatsely izahay andreo traboina, vaky tokoa ny fo, tao atsiadana sy tao ampanotokana anisan'ireo nitsidiany. Ny zavatra mampalahelo dia zao. Ny zavatra nataontsika olombelona no mahatonga ilay loza. Satria nahoana? Araka ny voalazan'Andriamatoa ben'ny tanàna teo, tsetsina ny lakan-drano, hitan'ny maso
tsika fa fako manetsina an'izy ireny a eto dia mitodika amin'ny fa lehibe mifaritra analamanga misaotranao be dehibe tamin'ny tonga dia nandraisanao andraikitra tamin'ireny andro ireny a fa izany ny zavatra katsahana amin'izao fotoana izao tsy mila isika mifanilika andraikitra hoe anjaran'ny atsy na ny aroa misaotra ny membre en gouvernement nanao ny tany lalana Antananarivo tsy mila mifanilika andraikitra amin'izao fotoana izao satria ny zavatra takin'ny vahoaka malagasy dia ny fandosoana ny veloranon'ny filohan'ny repoblika mazava tsara ny lalana rehetra raha tsy teny afa-tsy ny velorano faharoambe folo dia ny autonomie sy ny responsabilisation an'itony commune sy ny faritra rehetrarehetra itony raha toy ny fomba fiasanao andriamatoa ny tanàna zany hoe mitoko fitaka fa ny ataony ho hita ozy izy fa raha izaho manokana efa nahitany nataony efa nahitany asa fanaony raha ohatra ny fiasa fanaonao ny asa ataonao foana sy ny asa atao be ny tanàna eran'ny Madagasikara tsy ampy salasala fa ho tratra vetivety a izay velorano fa 12 izay izany anefa mila fandraisana andraikitry ny tsirairay tsy vitan'olona rery izany fanatsarana sy fanarenana tanàna na firenena potika tao anatiny ampolo taonany maro izany mila isika mandray andraikitra tsirairay mihitsy araka ny voalazan'andriamatoa be ny tanàna teo hatrany amin'ny tokantrano tsirairay mila mandray ny andraiky ny tsirairay mihitsy amin'ny toerana misy azy rehetra na olotsotra izy io na mpiasa-panjakana izy io na mpiasa ny commune izy io raha ny olotsotra zao sy mipivarotra zao zay moa anisan'ny zava-dehibe andriamatoa be ny tanàna ny mpivarotra eto Antananarivo sy mipividy sy izahay mpividy eto Antananarivo dia mila mbola ampianarina mihitsy anovan'ny sainay izahay satria nahoana rehefa mividy zavatra izay dia atsipina eny an-dalana eny fotsiny ny fonony zavatra na hoditra akondro ary io fanimpazana hoditra akondro io au sens propre comme au sens figuré feno io eto Antananarivo lasa maloto ny saina amin'ny fanimpazana akondro amin'le sens ray hafa dia mifanimpazana akondro eny an-dalana koa ohatr'izay ihany dia tsetsina ny tatatra tsisy zavatra mandeha tsony dia avy eo mifanilika andraikitra tsy izany zao tsy andro faniliana andraikitra fa andro ny fandraisana andraikitra feno dia feno ka mino a fa isika rehetra zao hatramin'ny tompona andraikitra atao amin'ny commune tarihan'andriamatoa be ny tanàna sy mpiara-miasa amin'ny rehetra hatramin'ny isika solo tena mpanjakana rehetra ka hatrany amin'ny fokotany rehetra sy ny mpivarotra rehetra sy ny vahoaka n'Antananarivo rehetra efa manana mpitarika vonona isika io manana mpitarika mahay miasa sy tena elany naniriny mba hahafahany mampandroso an'izany Antananarivo izay tanàna malalan'izany tonga ny fotoana zao aoka isika afaka fotoana vitsy dia samy mirehare hoe tamin'ny androna izao kosa tafarina amin'izay Antananarivo ary za mino andriamatoa be ny tanàna eo ambany fitarianao tsy ho ela dia irehare isika ho an'izany tanàna malalantsika izany koa dia teniko farany angamba mahaleova malasana andriamatoa be ny tanàna Andriamanitra anampy anao hatrany ho eo ambany fahasoavany ianao ho eo ambany elatry ny fiarovany indrindraindrindra mba ho salama lalandava ho reharehanay vahoaka n'Antananarivo ary anarina amin'izay ity tanàna malalantsika ity misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy tompoko lahy sy tompoko vavy isaorantsika andriamatoa minisitra tamin'izay lahateny narosony atsika teo zay zany moa dia tsika izao dia tonga amin'ny fitenenana hoe totoabatona Analakely totoabatona Antaninarenina sy totoabatona Ambondrona ka tsy avelany ny Analakely tsy iaona izay koa no ela fa iroso amin'ny fandaharam-potoana manaraka isika
dia ilay revue de troupe na ny fotoana ahafahany andriamatoa be ny tanàna mitsidika ny polisy municipaly ato amin'ny commune n'Antananarivo renivohitra sy ireo sapeur pompier. Koa raha efa vonina avokoa ary ny tompon'andraikitra amin'izany fotoana manaraka izany dia asaitsika mpitiavana andriamatoa be ny tanàna anatona anao izany revue de troupe izany ary isika kosa dia eny an-toerana ihany no anatrika sy ijery izany fotoana fitsidiana ireo troupe police municipale sy sapeur pompier ato amin'ny commune n'Antananarivo renivohitra. Respect, monsieur le maire, le colonel Roman Marofan, chef de l'élément, effectif théorique 54, police, suite les là, suite les femmes, à pompier, de respect, monsieur le maire. De respect, monsieur le maire, en conseil, c'est la cour de l'art et de
Thank you.